Farani vaovao azo io ariva io ny zava-miseho ny antsiranana any dia fantatra amin'izao fotoana izao fa efa 3 andro zay no tonga tany antsiranana ny filoha teo aloha Andriamatoa Marc Ravalomanana ary mipetraka ao amin'ny Grand Hotel Diego zany ny filoha teo aloha Andriamatoa Marc Ravalomanana hiatrika ilay fivoriam-ben'ny FJKM any an-toerana raha ny zava-misy anefa dia tome fitandrony filaminana ny manodidina ity trano fandraisam-bahiny ity satria dia fantatra ihany koa fa dia ho avy any an-toerana ny filoham-pirenena ankehitriny Andriamatoa Rajonarymampianina ho amin'ny rahampitso zany izy no fantatra fa ho avy any Antsiranana ary vahiny ao anatin'ity trano fandraisam-bahiny lehibe ity ihany koa voalaza moa zany fa tsy tokony hipetraka ao ny filoha teo aloha Andriamatoa Marc Ravalomanana ary misy ny fizirizirina amin'izao fotoana izao eo amin'ny mpitandrony filaminana sy Andriamatoa Marc Ravalomanana amin'ny tokony ialany ao amin'ity trano fandraisam-bahiny ity rahantsika miandalana eo ihany ny akon'izay vaovao zay fa vaovao miompana amin'ny finoana ihany no anoizantsika ny fotoana amin'ity takariva ity fotoan-dehibe ho an'ny mpino eo anivon'ny FJKM Ambotseny Betely ny fanamariana ny fetin'ny taranaka izay ho tanterahana atoato asaina avokoa noho izany na ny ampelezana na ny zanaka ny fiangonana. Tonga mandray fitenenena tombony tena zay Andriamatoa Ratovelo Rodolphe zay filohan'ny vomiera ny serasera sy ny fifandraisana eo amin'ny komitin'ny asa lehibe ao amin'ny FJKM Ambotseny Betely rehava malala ao amin'ny topo. Tonga indray ity ny fotoana zay atokatsika fiangonana Ambotseny Betely miaraka amin'ireo taranaka manerana ny nosy eny hatrany ampitan-dranomasina iaonana amin'ny alahadin'ny taranaka dia ny alahady 17 Aogositra 1722. Toy izao ny fandaharana aloha voalohany dia ny fidiran'ny fanompompivavahana any Ambotseny dia amin'ny 7 ora sasany maraina zay faranana amin'ny fandraisana ny fanasan'ny tompo. Faharoa dia misy sakafo efa noman'ny komity zay atolotra amin'ny vidiny mirary 500 ariary rehefa vita ny fanompompivavahana sy ny fandraisana. Fahatelo dia ny alahady ariva tahaka ny fanaontsika mahazatra isy ny antsoina hoe saobon'ny taranaka amin'ity indray mitoraka ity riavana dia iaraka amin'ny tarika rebika isika. Izany rehetra zany moa no atao dia sady iaonan'ny taranaky ny FJKM Ambotseny Betely fankahitana indray ao anatin'ny taona ary indrindra koa atao azahoana ny oentinanana amin'ny famitana ny akany Betela ao Ambotseny. Iarahantsika mahalala ary isorana atsika fa tsy mitaray tanamepaky tsika menakavy ny amin'ny efa nandraisantsika anjara tamin'ny fananganana tamin'ny fandalorana tamin'ny tafo zao tsika dia miditra indray amin'ny faladiovana ny atin'ny fiangonana koa manentana tsika menakavy samy ho tonga. Ny fiaingana moa dia eo atsika ty Antananarivo zany dia eo amin'ny meuble Soloprix amin'ny 9 ka hatramin'ny 7 sarandalana mandroso miverina 3,000 ariary. Fa hoy ny tenin'ny soratra masina araka ny Perikiopa amin'ny alahady 17 Aogositra ihany manao hoe ho alan'ny olona ianareo rehetra noho ny anarako nefa tsy hisy overina dia sy ny amboly iray amin'ny lohanareo aza araka ny Luka 2:17 sy ny 20 dia misaotra indrindra riavana.